Na dia nanao ny any tsy ho zavatra aza ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ny seni teto Madagasikara. Niaro ny filoham-pirenena sy ny antoko misy azy manoloana ny tsy fanarahan-dalàna mibaribary izay nataon'izy ireo tamin'ny fampiasana ny anarana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka izay natao teto Madagasikara farany teo, dia mamalakira tsany ny filoham-pirenena ka mimi mandiky sy voamaika mampidikizo an'ireo rafi-panjakana roa ireo izay efa miaro azy fatratra amin'ny tsy fanarahan-dalàna izay ataony. Andao anie arahantsika ny fanazavana nataony lehibean'ny seni izay nilaza fa toy izao sy toy izao no tsy tokony ho lazainy ny filoham-pirenena eto Madagasikara. Fanapateraka ny filohan'ny Republika sy ny gouvernemanta any resaka fanjakana zany dia tsy miandany, tsy tokony miandany ary tsy misy tompony. Ny filoham-pirenena dia any olona rehetra. Io le antsoina hoe le personne publique, zany hoe efa ny vahoaka malagasy safidy ny lazaka filohan'ny malagasy rehetra dia any malagasy rehetra izy. Tsy afaka hiteny mihitsy zany izy nilaza fa candidat zaty tsy metimety aminy. Araha ho ane ity tenin'ny filoham-pirenena ity dia ho tsapanao fa mamalakira vetrany ny filoham-pirenena. Nenahy zany eto dia niasa ataoko hoe mba tiantsika ho moderna ve tsy Antananarivo izay renivohitra Madagasikara ity. Io ane tsotra be, mety ve niasany be ny tanàna teo aloha? Raha mety dia miara mifidy anazy tsika rehetrarehetra. Raha tsy mety dia any amin'ny fifidianana no ahafahan'ny vahoaka, ahafahan'ny mponin'Antananarivo mametraka an'izay. Io tenin'ny filoham-pirenena io dia mampibaribary fa misy karazana kandida zany apetrany sahady fa tsy tokony ho fidiana ho ben'ny tanàna koa eto Antananarivo. Tsy fiandaniana ve ny dikan'izany? Tokony hitady fomba hafa indray ny lehiben'ny seni hiarovana ny filoham-pirenena fa efa tsy mahomby intsony ny fiarovana teo aloha. Ny tantara ihany koa dia manam-porofo fa izay ben'ny tanàna tsy miaraka amin'ny fitondrana foibe dia mifofohy volo hatrany amin'ny fampandrosoana ny tanàna.